Dia faly miarahaba-antsika rehetra mpanaraka ny fandarana misandratra. Ankafaliana lalandava no iarahako sy iarabako anareo amin'ity fandarana ity. Ary mirary ny soa sy ny tsara ho antsika rehetra ny tenako. Mitady ka hita ane isika rehetra ary ahazo izay ilaina ahita izay tadiavina. Naiza misy ianao zany dia mirary anao zay mba ahazo izay ilainao rehetra raha mahasoa anao zay, ary ahita izay tadiavinao rehetra raha mahasoa anao ihany koa. Ankafaliana lalandava no iarahako amintsika ary tsy mitsahatra mirary soa sy ny tsara ho anareo izay mpanaraka ny fandarana misandratra. Androany isika dia iresaka ny mikasika ny afatra nomeny namana anankiray izay mifanerasera amin'ny tena sy mifanosiosy ary mametraka fanontaniana fa maninona izy no tsy mba tafita, maninona izy no tavela, maninona izy no mitohana ny zavatra ataony, maninona ny namany rehetra lasa izy nefa mbola tavela. Dia izay zavatra zay misy antony maro no mety mahatonga an'izay, dia izay antony maro zay no ezahana zaraina sy ezahana resahana arakaraky ny tranga izay mety misy, mety hahatonga an'izay sakana, hahatonga an'izay vesatra izay. Ezahana ihany koa androany ny resaka mikasika ny kasinga afo. Fa nentina teto avokoa ny kasinga rivotra, ny kasinga tany, ny kasinga rano. Fa androany itsika dia resaka manokana momba ny kasinga afo, hoe aiza ho aiza ny fipetraky ny kasinga afo ary atraiza no ilantsika n'izay kasinga afo izay. Izay loha hevitra roa zay no ezahana ifampizarana, ifanomezana amintsika androany. Araky ny voalazako teo dia misy namana anankiray hoe aho milaza hoe ny namany rehetra, ny promotion rehetra, ny mpiray tanàna tamin'ny fahiny dia saiky lasa daholo, saiky tafavoaka daholo, kanefa mitovitovy ihany izy ireo, miaraka ny lalao izy ireny, miaraka amin'ny fanerasera izy ireny, fa maninona izy no tsy mitovy amin'ireny namany ireny. Dia izay zavatra zay no niadina hevitra sy ny fanakalozan-kevitra ary nangatany no entiny eto amin'ny fandarana androany mba hifampizarana. Eo amin'ny sehatry ny asa sy ny fitadiavam-bola dia ratsahivintsika dia maro ny antony mahatonga ny tanjaka sy mahatonga ny sakana arakaraky ny toetra misy amin'olona tsirairay. Ny toetrana afo itsika dia manana an'izay le energia, manana an'izay tanjaka zay izay afaka mitondra avo dia avo ny zavatra eritreretiny sy ny zavatra tiany atao, kanefa manana olana ara-piarahamonina matetika tsy dia mahay mifanerasera amin'olona, tsy dia mahay mifanaraka amin'olona loatra. Ny kasinga rivotra isika dia manana an'izay le fahalalana, manana an'izay saina, manana an'izay fikarohana avolenta, kanefa matetika ireny olona izay manana toetrana rivotra ireny dia tsy dia manana an'ilay taikefa mahatotosa hatramin'ny farany ilay zavatra izay karakarainy. Ny hevitra be da be mivoaka ary vitany manazava ny zavatra rehetra manodidina azy, fa eo amin'ny fanatanterahana azy izy tavela, zany hoe ny tanany tsy mahavita mamolavola izay zavatra voaka ny saina. Ary eo ihany koa itsika ny kasinga rano, na toetra n'olona manana an'izay toetrana rano izay, dia matetika ireny olona ireny dia manana fihetsepo, mora tohina, mora faly, mora mitsitra ary manana aingam-panahy, manana tanjika ihany koa, kanefa izay le fihetsepo sy fitserana zay matetika no lasa sakana eo amin'ny zavatra izay ataony. Misy amin'izy ireny mana-talenta ambony, mikasika ny teny ohatra, mikasika ny aingam-panahy, raha kasinga rano le olona, mikasika fanatanterahana zavatra iray, fa matetika any amin'izay le resaka sosialy no mahalavo azy sy mahatavela azy.
Ary ny kasingatany io tsika dia anisan'ny olona izay manana talenta amin'ny fanatanteran-javatra, manana talenta amin'ny fiarovana sy fikolokoloana, kanefa tsy manana an'ilay tanjaka izay manentana sy mitarika ary manatotosana ilay zavatra izay tiany atao. Ka izay rehetra izay zany no antony amin'ny ankapobeny mahatonga ny sakana eo amin'ny fanatanterahana asa anankiray. Ny olona anankiray izay misy sakana zany dia mijery hoe ilay toetrana hafa ao aminy ve no tsy ampy sa be loatra, ny toetrana rivotra ao aminy ve dia tsy ampy sa be loatra, ny toetrana rano ao aminy ve tsy ampy sa be loatra, ary ny toetrana tany ao aminy ve tsy ampy sa be loatra. Ireo toetra efatra ireo dia misy lalandava ao amintsika. Fa ny fatra no tsy mitovy. Misy ny olona zany mafana fo be rehefa manao zavatra, misy ny olona ny fony no mitondra azy dia lasa sakana lalandava iny fony iny, ny sosialy, ny fiarahamonina izay tsy mbinina iny. Misy ny olona izay voalaza teo fa hoe tsy matody zavatra atao, hainy daholo ny zavatra rehetra, ataony daholo ny zavatra rehetra saingy tsy matombotsiraka izy, ary dia manomboka lalandava fa tsy matody zavatra atao. Ka eo amin'izay zavatra izay zany no tsara dinihana sy fakafakaina alohany hamantarana zany hoe aiza mizy efatra ireo zany no sakana mahatonga anao tsy matody zavatra atao. Eo anatin'ny fiarahamonina sy anatin'ny fiainana ihany koa nefa dia mifampisintona. Milaza ilay namana anankiray fa hoe ny namany rehetra dia saika tafita avokoa. Manambara izay zavatra izay zany fa hoe tokony ho tafita ihany koa izy satria ny influence ny olona manodidina anao dia misy fiantraikany amin'ny fidiram-bolanao sy misy fiantraikany amin'ny fiainana ara-tsosialinao. Raha mipetaka amin'ny olona tia mikarokaroka ianao ka tsy miala aminy dia lasa tia karokaroka ihany koa ianao. Raha mipetaka amin'ny olona tia manatanteraka ianao dia lasa mpanatanteraka ihany koa ianao. Fa raha zany tsy tafy be ilay eo akaikiny, tsy ho alaise izy eo akaikinao, tsy ho faly izy eo akaikinao, fa mety ho enjehiny ho lasa pitsikilo ary ianao raha toa ka mijanona eo aminy nefa tsy hitovy toetra sy hitovy fanatanterahana aminy. Ka izay zavatra izay zany no mahatonga hoe tokony ho tafita io namana io, tokony ho tafavoaka izy, tokony manatanteraka izy. Fa izay zavatra izay zany no tsara nahadiadiana sy mifampiresahana aminy. Rehefa ny dinihana sy mifakafakaina dia zavatra tsapa hoe ny voalohany indrindra ho aminy dia olona mora manara-doroana izy, mora manaraka izay zavatra miseho manodidina azy. Raha mafana fo ny olona akaikiny dia mafana izy, raha mangatsika ny olona akaikiny dia mangatsika izy, raha be resaka ny olona akaikiny dia be resaka izy, raha tsy be teny ny olona akaikiny dia tsy be teny izy. Izay zavatra izay dia misy fiantraikany ngeza be amin'ny zavatra atao. Izany hoe raha ohatra milaza ilay hoe afo no mampanakarena, ny fiara no mampanakarena, ny moto mampanakarena dia manao moto izy. Raha milaza ihany koa ilay olona hoe ny kalesy no mampanakarena, ny fampianarana no mampanakarena dia manao kalesy sy fampianarana izy. Dia izay zavatra izay no lasa olana teo amin'ilay namana. Dia faharoa manarakaraka an'izay tsy mahari-pery. Ny zavatra izay ataontsika araka ny efa niresahantsika teto dia misy dingana efatra lalandava. Ny dingana afo izay hoe fiantomboana miteraka hafanana, ny dingana rivotra izay hipoiran'ireo expérience be da be, ny dingana afo izay mampiroborobo sy mampalaza ny zavatra ataonao, ny dingana tany izay ahafahanao mi-concrétiser azo tsapaitana ny zavatra atao, kanefa dingana ihany koa izay mandraraka tsikelikely an'izay zavatra ataonao. Zavatra rehetra izay atao zany dia misy voalohany, mitombo faharoa, miroborobo fahaefatra, ary ny rava fahadimy, ary tsisy izy rehefa avy ao. Dia izay zavatra izay zany mila fantatra antsika hoe naiza naiza tsika hipetaka, naiza naiza tsika andeha dia tsy maintsy jerentsika foana izay fazy izay hoe fazin'ny famoronana, fazina rano, fazin'ny fiakarana, fazina saina, fazin'ny laza sy ny voninahitra faziny ao, ary fazin'ny fidinana sy ny fahampotehana ary tsy fiasena ny fazin'ny tany. Ninina ataontsika, ninina lalana antsika, naiza naiza le antsika dia tsy maintsy mandalo amin'izay fazy anankiefatra izay foana antsika. Misy mitombo, malaza, rava ary fahafatesana. Dia misy dingana vaovao indray.
fa ny antsika ty tsy zavatra zay dia zay zavatra zay zany no olana eo amin'ity namana ty tsy maintsy andalovana rehefa azy ireo misy ny olona mandalo azy ao anatin'ny taona ray roa taona dia vitany andalovana ny fahazy anankiray misy ny olona mety 10 taona 20 taona mandalo any fahazy iny zay vao totosany azy raha mainky ianao anenjika ny olona anatin'ny 5 taona izy dia fa millionnaire misy ny olona 50 taona izy vao millionnaire misy ny efa antitra zay vao millionnaire dia zay zavatra zay mila fantatra zany eo amin'ny sehatra zay misy anao hoe inona le ao anatinao inona le fiodiny ny esy ny tanjoko aminao ao anatin'ilay 2 taona 3 taona ve ianao dia mahavita fazy anankiray dia miova indray sa ao anatin'ny 10 taona na 5 taona raha 10 taona ianao no mamorona miakatra malaza zay voaravo dia dika zay 20 taona ianao vao misy expérience 30 taona ianao vao misy zavatra azonao tsapaitanana ny fiainanao fa tsy andeha hanenjika ny olona ianao ka hoe nanao izy anatin'ny 2 taona dia vitany azy azo tsapaitanana azo miainana ny azy dia tadiavinao 2 taona ihany koa ianao ny olona rehetra dia samy manana famantaranandro samy manana hoe mety 5 taona mety 10 taona ny azy mety 3 taona ny namako ato mety 5 taona ka enoinao ny ianao ary arahanao ny fomba fivoarany tenanao dia zay ianao vao mahita vokatra tsara fa raha manaraka ny olona hafa ianao dia alavo tsy tafavoaka taraiky tavela fa enoiny ao anatinao jereo ny traikefa nanananao jereo ny zavatra mety aminao dia iny zavatra iny no mitondranao any amin'ny fandresena aza mijery olona hoe namako lay promotion le niarany lalao tamiko fa milliardaire dia tsy maintsy milliardaire ihany koa za tsy mety 30 taona izy dia milliardaire fenao mety 50 taona milliardaire mety niazy nanana ray aman-dreny matanjaka izy dia milliardaire fenao tsy nanana ray aman-dreny niazy efa vonona ny vola aman-karena iodinana hahalasa azy ianao mbola voatrandrahana niazy ny sainy kinga kokoa noho ny ianao tsy zavatra eritreretin-drehetra dia tanteraka avokoa ka zay zavatra zay zany no tsara lanjalanjaina zay no afatra nentina tamin'ny namana zay le afatra tiany nampita tamintsika dia zay ihany koa zany apitako amintsika androany tsy mitovy ny famantaranandro ny olona tsiraray tsy mitovy ny hery sy tanjaka ny olona tsiraray tsy mitovy ny lalana izorany olona tsiraray tsy mitovy ny zavatra manambona ny olona tsiraray raha ny namanao voalohany manambona fiara dia anao fiara ianao dia manao échec mitohana tavela dia elanao iny dia manaraka ny namanao anankiray indray ianao manao varotra sy manao tsena dia ataonao koa mivarotra dia échec mitohana dia vadika indray ianao andehanao ny namanao zay fahatelo zay manao manambombokatra manao produit dia mitohana dia mianjera dia tapitra ny androm-piainanao rehetra voatetinao daholo ny karazana asa rehetra fa saingy tsisy vokatra ho azonao fa rehefa mifantoka amin'ny asa anankiray ianao dia fatohatra farany fataro aloha ianao iza ianao ina ny ao anatinao dia fantohy amin'izay ianao zay ny asa ataonao dia ahita vokatra ianao mety 3 taona mety 10 taona mety 30 taona fa raha inonao ny tenanao mifantoka amin'ny tenanao ianao ary in'ilay zavatra mifantoka anatin'ny fonao sy ny sainao iny foana ny tazonao hatramin'ny farany dia mahita vokatra tsara ianao ary anisan'ny olona tafitana zay ny mikasika ny namana iny baraka ny teneniko teo moa zany hoe ny safidy loha hevitry ny afo izay androany amenona ny fandarana atsika ny kasinga afo fa ny atsika teto ny kasinga rivotra ny atsika teto ny kasinga tany kasinga rano kasinga fa ny atsika teto reny rehetra reny hoe ohatran'ina ny toetran'olona kasinga tany ohatran'ina ny toetran'olona kasinga rivotra ohatran'ina ny toetran'olona kasinga rano ny safidy ny kasinga afo izay androany satria ny kasinga afo no nanomboantsika an'ity dia kasinga afo indray entinay androany mba hanomboana an'le indray amin'ny dingana manaraka ny kasinga afo dia hery sy tanjaka ny kasinga afo dia fandrosoana kasinga afo dia ady fandresena misy sehatra maro zay hitantsika ny kasinga afo eo amin'ny fomba fisainana eo amin'ny fomba fiasa
dia zay zavatra zay zany no mampiavaka ny kasinga hafa. Raha ny antsika teto dia misy karazany telo itsika ny kasinga hafa. Ny afo mpitarika izay misy an'le énergie sy hery mitarika ny olona amin'ny lalana zay izorana. Ilay afo mikolokolo izay mampirehare sy manandratra ny tsara sy ny soa amin'ny toerana rehetra izay alehany. Manoro n'izao tontolo izao, manoro n'ilay hatsarany ny endriky ny fiainana. Ary ny afo izay afo manovo izay mitarika mametraka an'ireo rafitra, mametraka an'ireo hery rehetra mba ampivoatra ny olona tsiraray hitondra izay fiakarana eo amin'ny fiainana. Zany hoe ny afo zany dia mitondra ny olona avy amin'ny toerana anankiray, hiova amin'ny toerana anankiray. Na eo amin'ny afo mitarika izy, eo amin'ny afo mikolokolo izy, na eo amin'ny afo manova izy, dia zavatra anankiray. Feu cardinal, feu fixe, feu métable. Toe-tsaina samy mitondra amin'ny fivoarana daholo, ary toe-tsaina mitondra mampiova ny olona rehetra izay ao manodidina azy. Toe-tsaina ihany koa miaro amin'ny ankasoparana, miaro amin'ny zavatra ratsy. Ny kasinga afo itsika dia hita amin'ny sehatra rehetra izay misy antsika, mitovy amin'ny kasinga telo hafa. Hita eo amin'ny fomba fiainana, hita eo amin'ny fomba fiasa, hita eo amin'ny fomba fisainana, hita eo amin'ny fomba finoana. Dia hitantsika lalandava izay kasinga afo izay. Raha ohatra ka hanao trano tsika dia fantatra tsara hoe tsy maintsy misy vanim-potoana ny afo ilayntsika, ary misy fitodiana afo ilayntsika. Zavaiko bebe kokoa ny zavatra tiako resahana. Raha ohatra hoe ao ka hanao trano tsika dia tsy maintsy metodika ny antsinanana ny trano andefatsika. Fa maninona? Satria any no misy ny masoandro izay kasinga afo, isiny ny hafanana, isiny ny hery, dia zay no anisan'ny toerana tsara sy endrika tsara ananganana ny trano. Mitodika ny antsinanana, misokatra amin'ny antsinanana ny varavarana sy ny varavarankely mba hahafahan'ny hafanan'ny afo miditra ao anatin'ny trano, hafanan'ny masoandro miditra mamono ireo microbe, mitondra ny rivotra, manala ny ratsiratsy rehetra, manala ny aizina, manala ny lobolobo, manala n'ireo bibikely izay mialokaloka mitondra aretina, mitondra tanjaka sy hery. Zay raha hijery fotsiny tsika ny kasinga afo sy ny fanangana trano. Fantatritsika tsara fa ny kasinga afo raha eo amin'ny toerana dia ny avaratra. Raha hanomboka trano tsika dia matetika tsy maintsy ny avaratra ny anombohana azy, na avaratra antsinanana. Zay dia milaza avy hatrany ny endrika isehoan'ny afo eo amin'ny resaka trano fotsiny, ny resaka tanàna. Raha hiresaka tanàna antsika dia matetika ny tanàna dia mipetraka any antsinanana foana, antsinanana ny faritra misy azy, na avaratra ny faritra misy an'ilay toerana. No ilay hoe rivotra dia mitsoka avy any antsinanana, mandeha aty andrefana. Ny masoandro dia avy any antsinanana, miaka-drefana. Ka eo zany kasinga afo dia manana ny anjara toerany miavaka raha ohatra ka resaka trano fotsiny resantsika. Raha ohatra tsika ka hiresaka indray ireo fombafomba mampanao, bodiondry, orombato, fisoratana. Raha raisitsika ao anatin'ny taona anankiray dia hinoko angamba fa miavaka dia miavaka ny volana desambra ka hatramin'ny janvier amin'ny fisiny ny ireo fombafombatsika. Raha manisa mariazy tsika amin'ny vanim-potoana iny dia tena hoe feno. Iny nefa ny vanim-potoana ataontsika lohataona izay mampamiratra sy mampafana ny masoandro. Mbola resaka kasinga afo hatrany no resahantsika. Isafidy ny kasinga afo izay eo zany mba ahafahana mametraka an'izay toerany afo izay, ahafahana mizara antsika ny resaka afo, dia hatraiza ny fipetraky ny afo eo amin'ny fiainantsika olombelona. Dia torak'izay zany raha ohatra ka hiresaka asa tsika, malaza mihitsy ny fanomboana asa na eo ny volana desambra izay mampafana ny andro,
na io volana Marsa izay fiatomboany vintana dia hitantsika fa mbola misongadina trany ny resaka hoe kasinga afo sy ny tontolo ny asa. Ary izay zavatra izay dia manana anjara toerana goavana be raha any Eropa ohatra na aty an'Afrika. Fanangana trano retsaka teo, ny fanomboana asa faharoa. Raha hijery ny zava-boaritsika dia tsapatsika tsara angamba fa ny ankamaroan'ny zava-maniry sy ny zavatra hoanitsika toy ny vary, ny voankazo, ny anana, raha tsisy ny masoandro dia tsy tomombana mahalavorary ny zava-boary, tsy tomombana mahalavorary ny zava-maniry. Izay zavatra izay dia manana anjara toerana goavana eo amina resaka voankazo io, na resaka anana io, na resaka zavatra milevina ambany tany toy ny mangahazo sy ny vomanga. Fa manana anjara toerana goavana ny masoandro sy ny hafanana ary ny afo eo amin'izay resaka afo sy ny zava-maniry izay. Dia mitovy amin'izay ny biby, dia ireo ny omby, ny ondry, ny vorona dia manaraka an'izay kasinga voalaza izay. Raha iresaka fahasalamana antsika dia mbola mitovitovy amin'izay ihany, mihodikodina eo amin'iny resaka kasinga afo hatrany, arakaraky ny aretina sy arakaraky ny tranga misy anatin'ny vatantsika. Fa ny zavatra tsapa zany dia hoe ny hery sy ny tanjaka dia eo amin'ny kasinga afo, ny fihazakazahana sy ny fandrosoana dia eo amin'ny kasinga afo. Ny trano tsirairay indrindra fa any ambanivola dia tsy azo tapahana mihitsy ny afo, ary ny fisian'ny afo dia mamono an'ireo bibikely eo anatin'ny trano ary mampateza sy mampaharitra ny trano. Raha tiantsika tsisy bibikely zany eo anatin'ny trano dia mikroba madinidinika dia ataovy mafana lalandava izy, ataovy misy embokafo lalandava izy, dia hitantsika eo fa mitondra hery sy tanjaka ho antsika zay zavatra izay. Fa hitantsika izy teo amin'ny toerana, hitantsika izy amin'ny asa, hitantsika izy amin'ny fahasalamana. Fa afaka miditra kely tsika amin'ny lafiny ara-panahy ohatra dia ny nofy. Ny nofy afo matetika dia milaza zavatra lalandava, milaza hery sy tanjaka na milaza fahavotena. Dia izay zavatra izay zany manambara fa hoe manana anjara toerana goavana eo amin'ny resaka nofy ihany koa ny hafanana, ny hazavana, ny afo. Ka eo amin'ny eo amin'ny zavatra ataontsika rehetra zany dia mipetraka lalandava izay anjara toeran'ny afo izay. Mariako hoe manana anjara toerana tsirairay daholo ny kasinga efatra, na eo amin'ny toetra, na eo amin'ny sakafo hoanitsika, na eo amin'ny fomba fiainana ankapobeny. Fa manamarika fotsiny zany hoe hatraiza ny lanjan'izay kasinga afo izay eo amin'ny tontolo manodidina antsika. Manana eritreritra izay mametraka traikefa, ny fampizara traikefa kasika an'izay tontolo ny kasinga afo izay. Initiation na hoe partage ny élément feu. Ahoana ny ahafantarantsika an'ireo toetra ny olona manana an'izay kasinga izay? Ahoana ny lafiny tsara sy vesatra misy amin'izay toetra izay? Ahoana ny fifandraisan'ireo kasinga hafa ankoatran'izay? Ny kasinga rano, kasinga tany, kasinga rivotra. Ahoana ny fomba ahafahana mifandray? Inona ny tombony? Inona ny ala? Inona ny tokony hatandremana? Inona ny vanim-potoana hipoiran'ireo kasinga afo ireo? Ahoana ny fomba tombony ho azontsika amin'ireo vanim-potoana ireo? Satria ny vanim-potoana tsirairay dia hitantsika misy vanim-potoana manorana, misy vanim-potoana mamay, misy vanim-potoana mandrivotra. Ka rehefa vanim-potoana mamay dia ohatran'inona?
vanim-potoana ny hafa ohatran'iny, inona ny zavatra tokony ataontsika amin'izay zavatra zay? Inona daholo ireo karazana kasinga hafa? Ny masoandro, ny jiro, électricité, ny labougie, ny kitay. Inona no anjara toeran'ireo kasinga ireo amin'ny fiainantsika? Ny loko sy ny kasinga. Jereo tsara ny asan'ny vato menamena, dia jereo ny ilana anazy eo amin'ny lafiny scientifique. Fa manana anjara toerany miavaka ny vato manana loko mena eo amin'ny scientifique. Dia amin'ny fiantraikan'izay loko izay eo amin'ny fomba fiainantsika andavanandro, eo amin'ny akanjo ataontsika, eo amin'ny lokon'ny fiarantsika, lokon'ny chambrentsika, lokon'ny tranontsika. Amin'ny psikôlôjia zany dia tsy afa-tsara hoe misy ny karazana loko izay manentana sy manome hery ny olona anankiray. Misy ny karazana loko izay mampitombo ny adalàna misy amin'ny olona anankiray. Dia zay zavatra zay zany tsara fantatra rehefa loko mitarehina hafa, dia inona ny fiantraikan'izay amintsika? Ny resaka nofo sy ny loko, ny resaka nofo sy ny kasinga, ny resaka nofo sy ny toerana, ny resaka loko sy ny vanim-potoana andalovantsika. Misy vanim-potoana ny hafa, misy vanim-potoana ny rano, misy vanim-potoana ny tany, misy vanim-potoana ny rehetra. Fa nentintsika zany ao anatin'ny taona anankiray misy, ao anatin'ny andro anankiray misy, ao anatin'ny folo taona misy. Dia reny rehetra reny tsara fantatra sy ezahana ho fehezina mba hisy ny tombony eo amin'ny zavatra rehetra izay ataontsika. Ka manana eritreritra izay ho iaho, hanao fifampizarana, hanao initiation, hanao formation kasika an'izay le kasinga efatra zay. Feu, terre, air, eau. Fa amin'ity zany ny afo no eritreretinay atao. Amin'ny 7-8 octobre ho avy zao. 7-8 octobre ho avy zao. Tongava, raha mangetaeta ty ahafantatra an'izay hoe ny afo sy ny fiainana zay. Ny fipetraky ny afo amin'ny tontolo manodidina antsika. Ny zava-maniry, ny sakafo hohanina, ny fahasalamana, ny ao an-trano, ny fomba fiasa, ny asa, ny toerana, ny tontolo manodidina iainantsika, ny olona zay mifaneraserantsika. Ahoana ny fipetraky izay kasinga hafa izay? Dia izy izay ilay partage, initiation, formation kasika an'izay kasinga hafa izay. Inoako fa betsaka ny olona liana sy mila an'izay zavatra izay. Inoako fa ilainareo izay zavatra izay. Ary matoa zay nanao an'ilay formation dia mazava ho azy nisy ny nangataka an'ilay taminay. Ary rehefa nisy ny nangataka dia ho zaraina amintsika rehetra ilay izy, fa tsy natao ho an'ireo ilay mpangataka ihany, fa noezahana mba ho zaraina amin'ny be sy ny maro, satria tsy isan'andro zany ny hanao formation io, fa vita aloha ny anankiray dia miditra amin'ny tindana hafa ndretsy. Raha ilaina dia rehefa vita ny hafa dia miditra amin'ny kasinga hafa tsika. Fa ny 7 sy ny 8 octobre zany dia natonga nao an'izay kasinga hafa izay eo amin'ny sehatra ny fiainantsika, ny tontolo manodidina antsika, tontolo ny hery sy ny tanjaka misy amintsika, ny fomba iarovan-tena antsika amin'ny hafa, ny fomba ahafahantsika mampitombo ny herintsika amin'ny hafa, ny fomba ahafahantsika mizara amin'ny hafa amin'ny alalan'ny kasinga hafa. Dia izay indray no azoko zaraina amintsika androany. Isaorana ny nareo mpiaino sy mpijery ary mpanaraka amin'ny fandaharana misandratra lehibe ary hery sy tanjaka ho anay ny fandaharana. Isaorana ihany koa ny radio sy télé SSL izay manome sehatra ahafahanay mizara n'izao traikefa zao. Ny fanakalo, ny fahampiady hevitra. Isaorana ihany koa ny ekipan'ny Sera Studio izay manampy anay be dia be amin'ny lafiny teknika, manoro hevitra, ny tantana. Tsy natody an'izay roa taona mahery zay raha tsy teo ry zareo tao amin'ny Sera Studio. Ary isaorana ny namana rehetra ao amin'ny Koloaina izay sehatra anankiray mivohy sy manampy ary mizara ny traikefa izay anananay. Ny Koloaina moa dia sehatra anankiray izay fampizara traikefa, ny tsabo, ny varotra, ny alavoly ary ny fanakalo
mifampizaratra kefa manao sensibilisation amin'ny alalan'ny radio sy amin'ny alalan'ny télé amin'ny alalan'ny Facebook ary amin'ny alalan'ny gazety ihany koa misy ireo fifampizarana atao lalandava mba ahafahana manatsara ny tontolo manodidina antsika ka isaorana antsika rehetra izay voatonona teo na amin'ny Sera Studio na amin'ny Koloay na amin'ny radio télé Sisel la itsika mpanaraka ny fandaharana dia isaky ny sabotsy sy zoma ary manentana antsika lalandava anaraka sy amin'ny sosokevitra izao fandaharana izao. Ny fotoana moa manapetra ka dia mametraka aveloma mandra-piona amin'ny herin'ny androany indray manao misimisy ary averina lalandava hoe manentana anareo anaraka ny formation na initiation na partage mikasika izay initiation à élément feu na hoe fifampizarana mikasika ny kasinga afo izay amin'ny 7 octobre izay atao eto Thomas amin'ny logement 72B BD Rakoto Saint-Jean. Laharan-tariby ahafahanareo miantso anay moa dia izy efa ambany eo dia mitongava fa tsy hanenenanareo ny fanarahanareo satria manara